Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako ST. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faha-11. Andriamanitro ianao ô! Aiza re ny tany alehako e? Nafatotra ilay tsy vanona iny eto amin'ny tongo-pandrinany mihitsy aho. Tena tsy vanona. Biby ilay fampin-doza ka. Tsy fanao ianao. Mpanao herisetra amim-behivavy. Zara raha tsy nanam-paran'ilay alika toetry ny filàn-dratsiny tato aho. Iza ary no mba afaka hamonjy ahy ato e? Dia ny todiny ratsy nataoko an'ireny sahady ve no mivaly aty amiko e? Andray! Izao ity no tena nihambohambo sy natao ho rafy izany na nivadihan'ilay rajako be iny. Na biby aza mbola misy saina. Fa aiza koa ary ndry ry kianarenty hanavotra ahy? Mafy ity mahazo ahy ity marina a! Ha! Bravo izy mitsam a! Fa ny tetiky ny handositra angaha hono kala reny torotony e! Tena tsy manam-pidiny aty fa latsaka an-katerena. Tsy namela an'ilay beloha ity raha tsy tonga eto anatrehan'ny Fabrenty. Na dia efa niezaka ny nanodikodina ny lalana nitadiavana azy ihany aza. Tena tsisy fika e! Avelao ary anti-doza biby tefy ity a! Mba efa aza mifampikitikitika kely azafady a! Ha? Ary toa mianatry ny be sentiment indray hono izato vady malalako? Malalako malalako. Tsy misy foko mitempo anao akory fa fankahalana aza no mibosesika eto. Manginy ty! Ny marina lazaiko fa tsy azonao tapenam-bava mihitsy aho e! Patron, tsy aleo ve. Inona koa ny an'lah e? Hein? Milatsaka isany ny tram mivoaka any haingana. Haingana hoa fa sao dia hiharan'ny fahatezerako eto koa aho. Rehefa afaka ny foko aho, manome ny vola nilisany tamin'ny nakanana azy aho. Dahono letsy ry Beloha. Dia miala tsiny letsy ry Beloha fa sorony lah androany a! Ie! Hitanao tsara angamba io reninao mifatotra eo am-pandriana io a! Izy nisolo vaika anao aloha mandra-pahatongan'izao fotoana nahitana anao izao. Fa maninona ary ndry ry rentiny manaotao foana ohatran'izao a! Vao amin'izay ary fa dia avelao handeha fa efa hita ny fofombadinao a! Tsy misy irarahiako an'izay mahazo anao koa eo ry le ramatoa ty a! Sahaza anao tsara izay fa voasandanao tsara ny volabe noraisinao izay tsy fantatrao akory hoe avy aiza. Reninao niteraka anao ange io fa sao dia mbola jembin'ny ranomaso ny tavanao e! Tsy manan-dreny an'io aho e! Tsy ho velively akory ny reniko. Tsy hisy hivakiako loha amin'izay hanaovanao azy eo, ataovy izay ataonao. Hum! Sao mantsy nareo mihevitra fa tratry renty dia hitsetra ohatran'ilay tany am-ponja indray dia hoe hanao sorona ny tenany a! Azafady! Tsy misy intsony izany. Fa inona koa ary izany zavatra ambaran'ny disciple ity izany e? Fa tsy ren'ny ahoana koa i Fanja? Na dia izany kosa aza akia, fiadanana be efa nanangasanga antsika teo ve dia hoe. Hay tena marina izany ilay hoe tsy zanakao i Renty? Ie. Zana-dravaviko izy fa zany nitaiza azy. Dia avelao amin'izay andeha fa tsy misy idiranao intsony na anananao trosa ohatrinona na ohatrinona aza io ramatoa io e! Izay ifanarahanareo any. Ee, fa angaha mitetiky ny ala maina izato izy? Ha! Fa mitetiky ny anao inona hono izato Monsieur Faby? Oay! Beloha! Fa ahoana ity lohan'i Beloha ity? Lohan'i Beloha an'lah mihitsy ty ry letia a! Malahelo an'i Beloha ngah an! Fa inona ary ty ty zava-doza amina tambo nataon'lah ty a! Fraction de seconde teo! Eny letia e! Satria tsy maintsy avotako hatramin'ny farany renty azo an'lah zany! Mirediredy le tsy mahalala ny hahafaty azy ty. Tsy ataoko vita mora kosa io lohan'ny jokerako notapahan'lah io a! Makozy e! Andriamanitra ianao izany raha mijinika be eran'ny trano. Tena tsy maty hijery. Dray, fa inona ary no tena antony hanavotan'ity bandy ity ahy foana e? Fa nareo ve leretsy dia tena efa tsisy fanahy mihitsy a! Andray! Olombelona mitovy aminareo ve dia atao ohatran'izao e? Misangy loza mihitsy le tsy manjary maty ty ka ataoko. Ataoko maninona e? Hitifitra amin'ny basy tsisy bala? Sa mety mahafaty ihany ireny? Oay le aza! Fa nga koa. Efa nesoriko daholo ity ny bala tao anatin'iny basy fampiasan'lah hanaovana hery famoretana ato an-trano iny a! Ka ahoana? Hanaiky hibaboka mora foana dia hitolo-batana hilaza ny marina any amin'ny manam-pahefana sa hiseho hidingin-drambo dia ity antsy lava lela be ity koa ny hanapahako ny lohan'lah? Fa inona nefa ny tsy aritr'elah ty e? Hein? Io sipa io? Hum! Ento any dia tsara tso-drano fa aoka kosa tsika tsy hifandatsak'aina a! Izy indrindra lty e! Satria tsoriko amin'lah tsara fa za, za ny kajy olon-tiany izay nokasain'lah naletika tany am-ponja. Saingy nandositra aho talohan'ny fitsarana ahy. Za kajy le mibandy nitorian'i Monsieur Steven voatifitr'ity beloha ratsinao ty, na dia tsy nahalala n'inon'inona akory aza. Mbola io ny holatra navelan'izany ary simba tanteraka ny ila-tavako. Maninona tsara ah? Fa tena marina ve izany zavatra ambaranao izany e? Tena hikajy tokoa ve ianao? Eny rety a! Za ilay olon-tianao fahiny fa saingy efa zao sisa nanaovan'ilay tsy mataho-tody ahy. Milaza blague ialahy fa iny bandy iny aza efa voaheliky ny fitsarana gadra a! Andray! Mitombina tokoa izany fa kiady kambana aminao ilay migadra eny Antanimora io. Maninona tsara? Izany e! Hay ka zay izany ny antony nilazan'i dadabe Jonah tamiko indray andro raha za nandalo teny Ambatofotsy iny hoe efa ela kiady no tsy hita. Hay ny rahalahiko indray izany no nataon'i Lasolo nakalana ny tetehikena ry le Faby tsy vanona ity! Fa angaha moa izany kambana lisany e? Sa. Ary zay izany ilay anarana notenenin'ilay dala teny amin'ny fitsarana? Saingy vao mainka nolazaiko fa nisoloky ilay dala dia niampy 2 taona ny saziny. Ha! Henjana indray izany marina. Tena romotra be mihitsy Rabeholatra. Tena tsy nampoiziko letsy Rabeholatra a! Tena nanenenako foana ny nampiditra an'ilao ekipako fa hay kay mpamadika! Zao ianao vao manenina? Za anefa tsoriko tsara amlah fa mbola tsy nanomboka akory dia efa nanenina ny ray petsapetsa tamlah. Manapoza tsara elah fa hifatratra amlah ny hatezerako rehetra androany. Dia mbola hamono olona fanindroany indray koa izany? Tsy hampafiry ny olona efa matinay akory ireo ry madama. Ze tsy iza fa le tsy manjary io ihany no nanandevo anay ka nampianatra anay hamono olona. Oh, oka letsy Rabeholatra, tena mifona letsy e. Efa hoe kajy ny anarako fa tsy zany Rabeholatra zany hoa. Oka re rankizy marina. Oka moa fa na dia ny mijery an'ity rà mijinika amin'ity lohan'olona entinao ity aza ange efa mampihoron-koditra e. Manenina teo koa ianao a. Tsy enao no tompon'ny fanapahan-kevitra fa za. Za kajy azonao. Andao tsika handeha ry Kaja. Tahin'Andriamanitra ianao. Avelao r'aho eo fotsiny. Andraiky irety. Dia avy eo hanao vazance aminao dia enao indray ny ataony ankalana. Tsy ekeko intsony izany na tahin'Andriamanitra aho na tsy tahiny ry renty ah! Tsy maintsy foanako an-drano ny fisian'ireto olon-dratsy mpanimba firenena ireto. Dia mihevitra ialahy fa ho afa-maina amin'izao fotsiny e? Sao adino lahy fa mpiasan'ny fitsarana ange aho e! Tsy maintsy ataon'ny mpitandro ny filaminana aza lambo koa ialahy na ho fatin'ny laza aho. Malala ny tokony ataoko letsy ah! Haiko no mitolo-batana eny amin'ny polisy manazava ny tranga rehetra sy hizaka ny sazy miandry ahy. Afaka mitsotra any aho fa za no namono an'le lehiben'ny jiolahy karohana fatratra. Tsy mpiasan'ny fitsarana intsony manko ny alalana an'lah amin'izay fa mpambotry fanjakana. Ary ela izany fa mandriam-piadanana lesy e! Andray! Kajy! Andray kiako ianao ty raha eran'ny trano e! Loza! Ay! Afaka ny foko tamin'ny tsindry hazolena nataony taminay. Dia vitanao ve? Andao handefa hamaky tolo-batana aho dia handeha hanavotra an'ilay silako tsisy tsiny e. Za no mendrika ho any am-ponja fa iny silako iny olo-mendrika sy tena tsara toetra. Andeha irery aho rehefa mbola mazoto hijery raha mandriako nareo. Andraso ary Kajy a! Tsy dia hijanona eto aho na dia iray segondra akory aza fa tena kototra. Ary za e! Mba vahao ary rankizy fa aza avela hifatotra eto a! Tena matahotra an'ireto faty miampatra sy raha mandriaka ireto aho e! Vahao aho za fa matahotra! Vahao re ireo ny fatoranao fa tsy manana hery entina manao an'izany aho e! Loza ity marina! Dia iza izany no afaka hanavotra ahy eto? Dray! Matahotra marina mafy. Ah, inona izany any ivelany any izany? Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.